lanitra ny loloavina, ny tany eto modiavina, samy voary manam-pahendrena fa neny raha olona ihany no levina, nanatsaina ka njoro amin'ny heviny, nefa tsy mba nisainy akory no aviny. Ainy hoe, marary ny vavaranjo raha mifamaly amin'ny zanatohatra, kanefa de nirangity ny mifamaky, ikapany azo eny etsana eny ambohatra, tsy tanana anohatra sady tsy misy vavy iteny, fa miaritra ny herisetrany olona mandava-taona. Na maranitra ary ny nify, tsy fitsako ny antsipika, nefa nahoana reny tany no ampitelominareo plastika, ka mamelanareo iteny, hoe fa hanaja ny tany. Milantsika ny natiora ka aoka isika samy hanao ny marina fa tsy samy hanao ze tiny. Ny filana diso tafahoatra, mila famehezan-teny. Ekeny, hoe ilaina ny azo amasahana n'andro, kanefa isika ve mba mamboly, isahana ny isan'andro. Hatreto de mbola saribao foana ny sakaizan'ny fatany, fa ampafantaro azy sao tsy fantany, hoe ny fahavoazany tsy miankina amin'ny vintana fa miankina amin'ny efa vitany, na hanody azy le azo nesoriny tamin'ny fotony, nangaina ny volony fa ny komotsy ny latsaka ny orana fa ny antony. Tontolo iainana ny salama, ny olona ny lavitry ny aretina, ka mety izy isika ikarakara de samy ifanentana, biby melany tamingana, ny ala tapitra ringana, mengavy re olona fa ny tontolo iainana, mila fanasitranana aingana. Io tsy misy hoe jerijerena de velona, na tondrotondrona de maty. Ilaina ny fahavononana fa mila fanatanterahana ny asa, ndao volena ny azo, voakasika daholo io na ny tovovavy nandoharany fotsy na ny tovolahy ny mahazo, mila tsika ny natiora fa ny ravitsy tsy tondrahana malazo. Tadidio hoe ny olona sy ny tany fa mento ny rano sy ny vary. Fiarovantsika ny tontolo iainana, de fiarovantsika ny tenatsika. Mino aho fa tafita ny teny atsipy, ty tsy tahaka ilay nahandro vato ka hoe ny roniny ihany ny masaka, fa toko ngamba lesy hoe tafita lesy ny afatra. Ny adidy mahatona, ny andraikitra mahatana, ka efa inam-pitiavana ny manandrify ny teny, ka eto de teneniko hoe miankina amintsika mianakavy no avy ny tany.